Gasy Rakoto. Ny Tilolo. Gasy Rakoto. Tantara mitohy soratan'i Vahatra Nasaina. Kabanty Maeva, Eric Rovaniaina miaraka amin'ny. Sarobidy Stella, Ny Aina Fitia ary Zo Andrea no hanome aina ny tantara. Nandray feo. Rajo. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Ny Telolo. Anio no fizarana voalohany. Ahoana ity e? Nanao ahoana ny reninareo ao? Ao ilay tsy izy e. Tena mbola tsy misy fiovana aloha hatreto. Zany a! Eny e. Nefa courage folle na izany aza fa tsy maintsy ho sitrana izy dada a! Azon'lah zany e! Ok letsy rahalahy a! Misaotra an'lah tsy nanary akama na dia anaty ady sarotra aza. Ie ie, efa mikôzy an'lah foana aho fa tsika mitsam ange hoa efa toy ny mpirahalahy e! Tsy manary an'lah zany raha hiandry. Fa hono hoa lty? Ahoana letsy? Manahoana ny fandehan'ny fanafody ao? Ka eo indrindra ange lesy izao no tena mahakivy ratsy ahy io e! Fa ahoana e? Elah ve moa lesy raha andry hanafenana fa za io nge lty ny raha ny dokotera hividy an'ireto fanafody ireto e! Ilaina maika hono ireto. Oadray! Zavatra ilaina maika ohatran'izany ko ilaozan'lah mihanahana eo fotsiny? Ramamy a! Vonjy aina ange lty izany e! Ka. Ka maninona e? Ao hoe jereko izany e! Hay, ireto amin'ny taratasy ireto. Ao dia hoe. Haingana lafo du rapide ireo raha ilaina maika sao hahatezitra ny dokotera eo. Ndana! Ka zao ange letsy raha hiandry e! Ahoana ihany e? Inona le mampihazohazo an'ilay eo? Ka tsy manam-bola intsony letsy ah! Lany ny tahiry kelinay sy neny. An? Ssss le ty e! De maninona zao ialahy raha miteny? Zay le mahavoa anareo Ramamy a! Ka ataovy amin'ny laharana ny toeraka raha hiandry e! Tsy misy an'izany e! Vonjy iny ty fa tsy hoe resaka kinangananga tsony. Reto, reto misy vola de mandanainga ny lafiny dio reo fanafody reo. Hiandry e! Sao de. Inona indray ary ty e! Efa hoe rahalahiko ialahy, tsy maintsy manampy an'lah. Merci letsy e! Ok ary aloha fa andeha hividy an'ireto vetivety aho. Haingana lah no any a! Ah ok. Aleo fa lampiko eto raha misy elan'ny dokotera an'lah. Ah zay fa lasa vetivety ary aho e! Tena misaotra an'i Andry aloha fa azoko daholo ny fanafodin'i Neny e. Tena namany lery ka. Mino kosa fa mba ho sitrana amin'izay ngamba Neny e. Ary aleo handeha mafy fa ilaina maika re itony dokotera. Dry. Efa tsy eo amin'ny seza fiandrasana intsony i Andry. Mety efa lasa nitsofoka ao angamba. I Andry, nahoana izy eo? Ahoana hozy ny dokotera? Hum, Aza miditra ao aloha lah fa avia eto. Fa ahoana? Ilaina maika ange lesy ireto fanafody ireto e! Eny hoa fantatro izany fa mipetraha aloha ialahy e! Fa ahoana raha i Andry a? Mamy a! Maiza ny olona izy fa tsy namantsika intsony izy e! Ah! Maninona tsara hoe lty? Zany hoa! Efa nanao ny ala nenina rehetra ny dokotera, vao lasa kely ialahy no niantso ahy ny dokotera hiditra tao fa efa niala aina lesy izy no tratrako tao a! Maninona hoe lty? Andriamanitro ô! Tsy marina izany e! Tsy mino an'izany aho letsy e! Humm, na za koa aza ange lesy ka tsy mino e! Fa zay ny zava-misy. Tsika tsy mino aho lesy e! Aletsy aleo ao aminazy ao mihitsy aho ka! Neny a! Neny ô! Mamy a! Ah, Neny! Tsy mandeha antsika intsony letsy izy a! Mahereza letsy izany lalako izany a! Neny oa! Tsia! Tsia! Tsy maty izany ianao ry Neny a! Tsia oa! Aoka letsy izay ry Mamy a! Courage ialahy! Fa tena ahoana loatra letsy ry Andry e? Nahoana letsy ny teninao za sahady? Mamy a! Zay letsy no voasoratra ho azy e! Tanterao fotsiny ny hafany hoe. Ah, fa ny hafany ahoana? Mbola afaka niteny kely izy alohan'ny tena nialany iny ka hoy izy hoe endrey tsara anaka, aza entina any amin'ny tanindrazan-drainao aho fa alevenao aty. Zay letsy no voateniny farany a! Ray ry neny. Very aho letsy raha ihany ah. Aiza hoa? Ok izay letsy ah. Aiza atany alehako ity. Jereo fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Zay alesy fa tena onjonjoko zaza amirery sisa ny fiainako. Courage ialahy hoa. Aza matahotra fa tsy hanary an'lah zany aho na amin'inona na amin'inona. Nery ah. Ok izay lesy e. Mitrakà fa lehilahy ange ny teny e. Courage foana n'inon'inona mitranga eo amin'ny fiainana. Mangina hoa. Sady tadidio fa aty amin'ny hopitaly nge ity tsika tsy azo itabatabana be aty. Abasoana lesy ray ihany. Tena namana marina lahy. Vita tokoa ny adin'ny tamin'ny fiainana fa ny ahy sisa. Mandriam-piadanana ianao ry mama. Marina izany e. Fa izao lesy no ndeha ho ataontsika. Aleontsika hiala aloha dia hikarakara ny famoahana an'ity razana ity ato amin'ny hopitaly. Dia ahoana tokoa moa ihany letsy? Fa ahoana indray e? Ka za ange efa fantatr'ilay ihany fa sady tsy ariary no tsy lavo omena e. Dia ahoana ny fandevenana an'i Neny? Izy rahateo izany araka ny hafany dia aty no alevina. Izany hoe tsy mila mampandre ny fianakaviana izany fa za irery no hiandraikitra an'izany. Fa ahoana tokoa aloha izany e? Izy ange tsy niteny hoe aza mampandre fianakaviana fa eo fotsiny izy hoe aty ny alevina e! Efa fantatro letsy ny antony nahatonga azy niteny an'izany a! Fa inona marina hoa ny antony e? Saingy tantara lava be izany fa ho hazavaiko amin'ny lamian-dalana iny ihany e! Ay! Sy ahitako vola andevenako azy zao no tena mamaky ny lohako. Mamy a! Ahoana lty? Hanampy an'lah fa aza matahotra. Aha, sao dia. Tonga indray ialahy a! Marina fa samy mbola tsy any tsika mitsam saingy ao an-tanàna mba misy atao ihany. Aleo fa hiresaka amin'i maman dia ho hita eo ny atao e! Ah, c'est. Merci letsy ra-bro. Tena tsy voavaliko izao ataon'lah izao. Io indray ialahy fa hanomboka hitomany. Tena mba cause izany. Sérieux lesy na dia rahalahy ara-tampo amiko aza raha hahavita an'izao ataon'lah amiko izao. Tena maka laza letsy e. Tsy mifanary izany lesy tsika mitsam hoa. Elah ange fa andraisiko ho toy ny rahalahy ara-tampo tsy nananako e. Ary andao andeha fa mandeha ny fotoana letsy e. Mbola betsaka koa ny pitsopitsony tsy maintsy mbola ho karakaraina. Marina izany e. Dia mbola mamerina ny fisaorana an'lah hatrany. Tara le ty. 10 minitra sisa dia hanomboka ny fifaninanana. Efa niezaka nandeha aloha ihany aho fa le embouteillage koa moa no tena nahataraiky ahy. Aleo mandeha mafy ihany ka. Efa akaiky. Kay! Oay! Azafady madama kely a! Azafady tompoko. Chut! F'enao ve rangahy ty tsy mijery a? Mitsososotra ny omby tony avy dia manitsaka fotsiny. Tena azafady moa e! Tsy izany fa hamonjy concours amin'ny voala io. Dia izay re tompoko no mamaika an'atokany izao e! Ah! Le asa amin'ny orinasa vao nisokatra atsy ve? Dry, fa toa fantatrao? Ie, ka za koa io andeha ho any mihitsy ko. Ay. Fa tsy amin'ny 8 izany le izy ka. An! Fa amin'ny firy kay? Ny concours amin'ny 9 vao manomboka fa le vavahady miditra ao no misokatra amin'ny 8. Zany? Hum. Hay ve e! Ah! Zay vao azoko ny aiko marina. Dia ahoana izany io tongotro nitsahanao io? Ah! Tena azafady moa nama. Faly ny hanitsaka fotsiny ianao ka saro-tahotra ohatry ny inona. Tsy fanamiako re iny tompoko ô. Fa tena amin'ny 9 tokoa ve ilay izy vao manomboka e? Eny ho'a. Sao dia mba tara aty aho ko. Fa nga ianao tsy nihaino tsara fa nazavainy tao nge izany tamin'iny soratra anarana iny e! Naheno ana fa le hoe amin'ny 8 no tena henoko dia lazaiko fa iny vao tena fotoana fanombohan'ilay concours. Za koa moa taratara kely tamin'iny vao tonga dia tany aoriana be aho mipetraka dia tsy naheno aho. Oay! Kay tsika mbola tsy mifankafantatra akory, iza moa raha tsy madiso? Eny tokoa, Mademoiselle Marina, ary ny anao mba iza? Faly mahafantatra anao aho, za ndray i Andry. Humm! Dia sorena mahafantatra anao koa aho. Oay! Satria ve voahitsako ndry? Tena azafady ry e! Jereo ange raha tsy maloto be ny tenisiko e! Azafady ho'a, tena azafady! Ao hitsao koa dia mitovy izany tsika e! Aza dia mampime re ry Andry a! Aleo fa fafako amin'ny mouchoir io dia miala rehefa tonga any amin'ilay toerana tsika e! Dia tsy sorena amiko intsony izany ianao? Bien sûr que oui! Afaka mi-comprendre anao za. Merci akia! Bon! Variana eto tsika fa ndao sady handeha any na dia mbola ho ela aza ny amin'ny 9 ka! Mbola hafa ihany no tonga aloha. Ie, marina mihitsy izany. Ka andao ary e! Dry, iza koa izany ry Andry? Mandehana mba jereo kely aloha ry Neny fa za mbola manao zavatra. Eny indray ary e! Ho avy e! Gasy Mamy ry Tony e! Hay ve ianao e? Toto, manao ahoana nareo? Salama tsara! Hitady an'i Andry? Ie, ao ihany nga izy izay? Ao izy ka! Ndao mandroso! Misaotra. Ny akamanao ihany re ty ry Andry a! Ah Ramamy! Kaiza kaiza letsy e! Dia ahoana ry ty e? Dia zao ihany. Mipetrapetraha eny. Inona ary ty mody vahiny be ty indray? Dia gaga aho letsiko. Aa avelako any ireo mirahalahy fa handeha hiantsena aho ka. Mamy a! Mba mijanona miara-misakafo atoandro aminay ianao androany a! Tsy. Mandehana hono fa hijanona izy e! Ataovy anandrano sosisy ny laoka, zany no tena ankafizin'i Lery io mantsy. Aiza koa e! Izay misy kamo dia mety daholo ry Toto a! Aza dia misahirana. Eh, zay fa lasa ary aho e! Io. Dia ahoana lty? Taiza foana hoa lah no toa tsy tazatazana mihitsy e? Eh! Tsy tazatazana tokoa fa mbola nisy kandra kely izay teny ambady teny dia lasa teny ah. Hay! Hain'ilay ihany le fiainana e! Marina letsy izany e! Aza mifidy asa atao zany aloha raha mbola misy fa ampy atao daholo rehefa misy vola lty e! Ny mangalatra ihany izao no tena ratsy. Za mihitsy e! Za zao tamin'ny omaly nanao concours teny Mahamasina teny. Asa na ho tafa na tsia. Zany a! Mino aho fa ho tafa ialahy ka! Ialahy anie lty olona be diplôme fa tsy ohatranay e! Enga anie letsy! Fa raha tafa dia tsy adinoko ialahy fa aza matahotra e! Hampiasa vola tsika amin'ny tsam. Ndry, dia mankasitraka sahady letsy e. Ny ankoatran'izay aloha e, manahoana ny fiainan'lah ao? Humm. Mbola tsapako hatramin'izao letsy ny fahabangana tamin'ny lalasanina iny e. Courage foana hoa. Saingy efa niezaka aho. Zay mihitsy. Ataovy ambony foana lty ny moral a. Fa zao koa lty e. Hitantarako zavatra lah fa nisy anareo nilay be zay teny Mahamasina teny tamin'ny za le nandeha teny zay a. Fa ahoana lty? Nahitsaka tovovavy zay aho dia avy eo lasa namako kara lty e! Tsara tarehy zany sipa zany a! Aiaiaiaiai! Aiza! Tantarao tsara ve lty fa ohatran'ny mahaliana izy zany a! Fa za manko grosse be aho fa natahotra ho tara dia voahitsako izy e! Dia nifompona teo aho dia Avy eo fantrako fa anisan'ireo hanao concours koa kay izy. Manja lty zany sipa zany ra mamy a! Tena cause sérieux lty e! Dia mila mihetsika elah zany ko! Sa ahoana? Aleo tonga dia antsoiko eto mihitsy izy hain'olona ny feony. Raha mbola tsy naheno an'izany feon'anjely izany lah dia atongilano tsara ny sofin'lah. Ary sao dia mba lolo ary retsy zany? An? Ssss! Mangina eo ialahy fa tsy. Inona sotroin'i lahy mandrapatonga an'i Kala e? Ah, tsy aleo ve miandry azy e? Ah, sa ahoana? Le ty dia efa ampijerijery eto fotsiny ve letsy zany tsika? Izy ange mbola tsy hay hoe n'aiza n'aiza amin'izao e! Fa tsy efa ho avy ve izy izay e? Tsia ka! Za tsy ni-assiste miantso azy tsony fa manjary manahirana a! Aleo andrasantsika eto ihany izy dia tsy hahatongavany eo zany ko! Izay koa aloha e! Tsika sy ialahy koa ange niala bonne be fa natahotra embouteillage e! Hay tsy nisy akory! Fa tsara koa ny tonga aloha ka! Humm. Mba tiako hita loatra lesy zany anjely nanaitra an'lah taty zany. Stress calme ialahy ramamy a! Hitan'lah eo ny filay any. Na zany aza rangaha aleo asiana zava-pisotro kely ihany aloha e! Zava-pisotro maivamaivana. Aiza ny dibahana latabatr'olona eto fotsiny ve zany tsika mijanona? Zay aloha e! Komandio ze komandin'lah fa mety amiko daholo raha andry e! Fa na izany aza tsy afeniko amin'lah fa za tsy manam-bola betsaka. Zay indray ialahy. Za miatoka ny zavatra rehetra aty letsy e! Efa niangavy tamin'i maman dia nomeny misimisy aho. Zany? Hum. Dia mankasitraka hatrany letsy ry Andry a! I Andry! Ah! Ty izy ry mamy e! Ah! Ahoana ny fahitan'lah azy? Bonjour elah. Bonjour ndry. Manahoana ô? Bonjour. Izy no iza ry Andry? Rahalahiko io akia. Mamy no anarany. Ah bon. Faly mahafantatra an'i Mamy. Ah, torak'izany koa. Faly mahita sy mahafantatra anao. Dry, nga za efa fantatrao? Ah, tsy. Miala tsiny kia fa saro-kenatra be zay le ry io a! Za nefa nampahafantatra an'le taminy. Efa fantatro nge zany fa mba te hananihany azy fotsiny aho e! Zay ny an'lah zay ry mamy. Oka kosa nama. Mahazo itoerana akia ry Marina a! Miandry vaovao avy any amin-dry izay io. An! Hay tokoa moa! Hum, malahelo aho milaza aminao fa tsisy afaka tamin'ilay concours tsika. An! Aiza koa e? Zany hoa! Efa naveriko in-telo mihitsy nijery ny lisitra fa tsy hitako tao ny anarantsika sy elah. Courage letsy ray Andry e! Aza atao mahakivy izany e! Marina mihitsy izany voalazan'i Mamy izany ry Andry a! Courage foana tsika! Ok ary e! Marina izany. Indray mandeha tokoa ve ny mata vary dia andevo sotrobe hoy ny fitenenana? Ka izay mihitsy e! Fa zao e! Aleo aloha komandy zavatra hohanintsika eto sy hosotrointsika vetivety. Vetivety a! Dia ahoana lesy ry Mamy? Mamy be izany ialahy io? A? Tsy. Mahafatifaty kely ianao rehefa menamenatra ohatran'izao. Aiza koa e? Ao mba omeo ny laharan'lah raha mety. Efa mpinamana mantsy izao tsika. Tsy, tsy, andraso aloha tonga eo i Andry any e. Oadray! Inona no idiran'i Andry amin'izany? Azafady fa elaela kely ary ry zareo a! Efa ho avy eo ny sakafontsika. I Andry a! Ahoana lty? Omeko an'io namalahy ve lty ny nimako fa nanontaniany aho teo. Oadray! Inona ny olana lty e? Efa akamantsika ange izy izao e! Dia gaga aho mantsy ko! Efa-bolana izay no nandaozan'i Neny ahy. Ohatr'izao izay mianaka efa mba mifanakalo hevitra kely ery alohan'ny hatory. Hatreto aloha dia mbola tsapako hatrany ny fahabangana zatra nisy azy. Izany hoe an fa ahoana koa ireny teny Mahamasina ireny e? Tena sariaka ilay naman'i Andry e! Tsara tarehy. Tena tsy nandainga tokoa lery fa tena zana-javatra izany ra zaza vavy a! Tia volony e! Le fandengana kely eo amin'ny takolany, hum! Ampily le tandra kely eo ambony molony, hum! Aoka fotsiny! Lafatra izany ra zanak'olona! Ndry! Iza koa izany? Mety raha i Andry indray angamba ity. Hirediredy momba an'i Kiala Marina eo indray angamba ilay dahalo io izao. Andraso hojereko. Dry. Tena tsisy ity a. Fa iza ary? Andraso hoe raisina. Allô. Bonsoir Mamy. Ah, fa iza io azafady? Marina ihany ity e. Ah, Marina hoe? Fa ahoana tompoko? Indray izy ilay saro-kenatra kely masosotra kely. Mba mahatsiaro anao aho dia miantsoko. Zany e. Misaotra mba nahatsiaro ary e. Mahafinaritra be izany hoa ny miresaka amin'lah e. An? Aiza koa re ry Marina a? Ianao koa sariaka be mahafinaritra. Waouh, merci lesy a. Ndao antsika sy elah mba hihaona manokana e. Ndry, fa ahoana? Humm, manahirana amin'ny andro izany ka. Oh là là, inona ny idiran'i Andry amin'izany e? Fa ahoana tokoa elah no ohatran'ny matahotra an'i Andry izany foana e? Fa efa nofeperany angaha elah tsy hiresaka amiko? Humm, tsia ka. Tsy izany mihitsy fa za no manaja azy satria anisan'ny tena nanampy ahy teo amin'ny fiainako izy. Noho izany mila mitandrina be za amin'ny fifandraisako aminy. Izy rahateo no nihaona taminao voalohany dia izay ny anton'ireny e. Mino kosa aho fa azonao tsara e. Oh dommage. Nefa tsy afeniko amin'lah fa tsy dia tiako noho ny miresaka amin'lah ny miresaka aminy. Humm, tsia ka. Tsy dia afaka miresaka matetika aminao ary Marina a! Andre kosa lesy, aza atao an'izany aho Mamy a! Dia ahoana ilay fangatahako teo? Za hoa mba te hihaona amin'lah manokana. Tena mifona aminao ary Marina a! Raha mba fantatrao ny tantarako dia tsy hanome tsiny ahy ianao raha laviko ny fihaonana manokana aminao. Ndao eo nary dia tantarao anah izany, amin'izay za mahafantatra tsara. Dia ahoana? Tena tsy zaka a! Raha fantatr'i Hery izany mety hanahirana. Eny ary e, tsy maninona fa avelao amin'izao ihany. Tafandria mandry Mamy fa hatory amin'izay aho. Ndry tezitra angaha ianao? Non ka, tsy tezitra izany aho. Fa izao ary mba iangaviako amin'lah e. Ahoana? Aleo za mba hiantso anao matetika rehefa alina ohatran'izao. Sa tsy mety koa ve? Ok, raha izay aloha dia tsy maninona satria izay sy Andry tsy miray trano e. Fa inona anefa no tena antony iantsoanao ahy matetika aloha e? Mamy a! Mba te hanofy mamy aho dia mba mila miresaka amin'lah matetika alohan'ny hatory. An? I Andry a! I Andry ô! Ahoana ry Neny? Avia ne ianao vetivety e! Misy vaovao mety hahasoa anao ity ka asa ianao raha mazoto na tsia? Hum, vaovao inona izany ry Neny? Lazao hoe henoina? Hitanao? Nihaona tamin-dRamatoa Valérie mpiara-mivavaka amintsika aho teny an-tsena. Dia izao no lazainy tamiko. Hoe ahoana izany ry Neny? Misy orinasa mitady mpiasa hono eny Ampamoza-maso eny e! An? Izany! Ilay akaiky ny fasam-bahiny moa izany? Izy indrindra. Aza mangatak'andro ianao fa rahampitso dia rahampitso ihany dia mandàna mankany ry Andry a! Sao dia mba izay ny anjaranao? Humm! Ka lavitra be nge iny toerana iny ry Neny e! Eny e! Aleo fa ho eny aho izany rahampitso. Humm! Izay mihitsy. Sady za io efa hanambady ry Neny a! Noho izany dia mila miasa. Nga raikitra ihany izany tany Mahamasina izany? Tsy ho ela ry Neny a! Humm! Fa mba ohatry ny ahoana loatra re izany vehivavy izany e? Tsy hiteny betsaka aloha hatreto sao tsy ho tanteraka eo ka! Humm! Ny an'ny azoko ambara fotsiny dia ny hoe izany no tena lafatra indrindra eto an-tany. Avelako ianao aloha fa hanokona an'ity laoka ity aho sao tsy halemy ka! Mirediredy. Eny hoa e! Lazao fa mirediredy indray ny olona raha milaza ny marina. Oay! Fa hono tokoa ary Andry? Ahoana ry Neny? Inona hoa izao mba asan'i Mamy e? Toa tsy mandalondalo aty matetika izy izay. Hay moa mbola tsy fantatr'i Neny e? Hum. Manevra amin'ireny entreprise manao trano ireny ny asan'i Ledala amin'izao e. Hum. Vao omaly mihitsy aho izao no niantso an'i Lery. Ndrii. Mampalahelo ahy mihitsy iny zaza iny fa tsy hitako izay hatao. Eny hoa ry Neny, aleo fa vao mahita asa eo aho dia ampiako Lery e. Sady tena mafy hono ny asany any ry Neny a! Zany? Amin'izao manerika be izao izy ry Neny dia mbola miasa foana. Ka atao ahoana ary ko? Izy koa sarotsarotra hatrizay ihany dia tsy hita izay hanaovana azy. Izy anie tsy olana mihitsy raha miara-mipetraka amintsika ato e! I Mamy dia hanaiky an'izany hozy Neny e! Fa ahoana? Tamin'ireny fatin'ny reniny ireny aza dia mbola saika hihafahafa tamiko ihany lery. Zay koa aloha e! I Andry, bonjour elah! Bonjour ndry! Mahazo hidirana fa efa ireo nkomandiko ireo nge ny sakafontsika e! Waouh! Atao inona avy ireto ry Andry a! Elah koa dia misahirana a! Aha! Zavatra kely roa koa ve akia dia hisahiranana? Sady za ange tsy dia afaka mihaona amin-dry matetika intsony ankoatran'izao e! An? Andray! Fa maninona? Aa, sady ataovy ihany aloha ilay sakafo fa sao dia hangatsiaka eo e! Sady miresaka ihany tsika. Hum, marina izany. Mazotoa ary ialahy e! Dia indry koa torak'izany. Ary ao sady valo ihany ilay fanontaniako teo fa mitaintaina be za ka! Fa maninona ialahy no hoe tsy hihaona amiko intsony? Non ka! Tsy hoe tsy hihaona amin-dry intsony aho fa mbola afaka mihaona ihany tsika saingy mety halana akia izany a! Fa ahoana lesy? Andeha ho aiza ialahy? Dia elah irery sa elah sy mamy mihitsy? An! Hum, zay ihany ka! Fa ahoana ho'ako? Tsy izany akia fa nahita asa ange aho e! An! Waouh! Tena marina ve? Eny ho'a, nisy orinasa nitady mpiasa izay natoron'i Neny anà dia tonga dia voaray avy hatrany aho. Manomboka amin'ny semaine io aho no manomboka miasa. Dia félicitations ho an'i Laza amiko! Za aloha hatreto mbola tsy nahita mihitsy. I Andry, fa maninona ialahy no misento? Humm, tsy maninona ka! Aza mandainga e! Sa tsy azo lanambarana an'izay mahazo an'i Laza? Tsy kosa ka! Marina a! Ahoana lesy? Tsy izany fa ohatran'ny malahelo izany aho hoe tsy afaka hihaona aminao intsony e! Dia izay izany ve no mampitanondrika an'lah toy izao? Raha mba fantatrao mantsy ry Marina a! Te hojoroko aminy ve ny faniriako e? Nefa anie dia izany mihitsy no antony nangatahako an'izao fihaonanay androany izao e! I Andry a! Inona ary ity? Eh! A! Aza manao mampalahelo be toy izao fa mandreraka ka! Jereo nge elah e! Marina a! Gasy Rakoto. Malahelo anao aho. Hum? Fa maninona ry Andry? Satria ti, ti, tia anao aho ry Marina a! I Andry? Fa toa taitra be hoa ianao e! Tena marina ange izany e! Tena tia anao ary vonona hampiakatra anao ho vady ho andefimandriko. Efa miasa aho izao. Efa vonona hamelona anao aho raha sitrakao akia. Tia anao ny Andry. Hum, efa nampoiziko ihany aloha e. Dia ahoana? Humm, ok ihany aloha ka. Marina a! An? Fa toa lasa saina be hoa ianao e! Tsy nampoizinao angaha ny zavatra nolazaiko teo? Humm, eny ry Andry a! Tampoka be tamiko. Zany e! Dia ahoana? Mba azonao valiana ve? I Andry a! Raha mety amin'lah dia aleo aloha mba handinika tsara. Zany an? Ok ary e! Tsy maninona fa CD ko nge mandry akia e! Ary aza manao mampalahelo be toy io tsony lesy a! Tena tafy ray andry le ty a. Nahita asa hono lery ary efa nanomboka niasa omaly. Waouh! Misaotra an'Andriamanitra fa hainy ihany ny mitaha ny namana tsara fanahy toy ireny. Asa raha ho tanterahan'i Lery amin'izay ilay eritreriny hoe hanampy ahy iny. Raha mahita asa hozy izy dia hampiasa vola tsika. Apetrako eo am-pelatanan'Andriamanitra izany e. Humm, zany io ihany fa ty Marina tsy mitsahatra miantso azy sakal ty koa no tena loza ka. Ahoana moa raha mba fantatr'i Andry izany? Humm, tsy letsy ry Andry a. Tsy hamadika an'lah zany aho. Tsy voakosoko ato am-poko ny soa nataon'lah tamiko hatrizay. Ndry. Izy indray izany. Oay letia e, tena kiala marina indray ity. Hum, tena aleo eo ka, tsy handray an'io intsony aho. Hum, zay fa tapaka. Mahabe fakam-panahy ihany ka. Tovovavy ohatran'ireny no tsy mitsahatra mandangolango ahy, hila ho isan'andro mihitsy. Vao androandro angamba kala zay no tsy niantso kely dia io indray. Hum, io indray ary ny herinlahy fa mamerina miantso ry Ramamy. Tssss. Aleo raisina rangaha. Allô? Bonsoir Mamy. Manahoana ianao? Zay dia saika tsy noraisina mihitsy ny antsoko. Tsy, tsia ka. Variana kely aho dia tsy henoko raha tsy le fandroany teo fa azafady. Fa tsy maninona moa izany ô? Any moa Mamy ô? Eny e, tsy maninona ka. Mamy a! Ahoana izay? Za zany te hisangy be amin'lah. Ah! Fa hono tokoa aho aloha e! Ahoana akia? Aza atao an'izany aho ka! Ahoana fotsiny hoe? Ao ary e! Ahoana izay? Mba manahoana hoa nareo sy Andry amin'izao e? Hum, ny inona aminay no tian'lah ho fantatra? Ny fifandraisanareo, ny mombamomba anareo sy ny sisa e! Hay ve! Vao tamin'ny sabotsy izay no nihaona ka! Zany an! Tsara kosa izany ko! Neveriko fa mba ho saro-piaro amiko elah! Dia tantaraiko anao ny fihaonanay tamin'ny sabotsy? Raha tsy mampaninona. Tantarao mba ankafizin'ny sofina e! Mino aho mantsy fa tena lafatra izany fihaonanareo izany a! Tsara toetra ange iny rahalahiko iny ry Marina e! Sady manam-pahaizana, beau gosse, sy ny sisa e! Tapitra ô! Henoy amin'izay aho fa aza be resaka eo elah. Alefao ary e! Nihaona izahay tamin'ny sabotsy an, dia efa nanomana sakafo be tao amin'ilay trano fisakafoanana izy. Dia avy eo izy niteny tamiko hoe tia anà hono saingy tsy nahataitra ny foko akory. Andray kosa akia! Fa ahoana ry Marina a? Ka zaiko, tsy azoko terena ny foko, ianao no manaitra azy. An! Tsy, tsy mety izany ry Marina a! I Andry no mendrika anao fa aza diso safidy. Ka tsy tia anazy ary Mamy a! Elah ny tiako raha sitraka elah. Teneno izy hoe tsy hamaly an'lah zany hono Marina hoe fa tsy tia an'lah. Mody nomeko fotoana izy mantsy. Andray kosa! Aza mba atao an'izany izy nama a! Mbola averiko ihany fa nareo no mifanentana. Dia tsy maintsy amin'ny 7 hariva toy izao foana izany ialahy isan'andro vao afaka mody ry Andry e. En plus somary mandeha pavé lavidavitra vao tonga any amin'ny arrêt bus. Ny mahatsara azy fotsiny dia mibaby be olona fa tsy tena mangina ka atahorana amin'ny mpanendaka sy ny sisa. Ny lafy tsaran'ilay asa koa mba afaka matory maraina satria amin'ny 9 ora vao miditra. Tsy maintsy iretako ity fa tsara sady mety amiko le asa sy le karama ka. Aleo koa tsy hiandry ela fa antsoiny Ramamy vao mandray karama voalohany eo aho. Mila manampy an'i Lery aho e. Hampiasa vola amin'ny fiompiana izay. Izy no ataoko mikarakara dia za miantoka ny sakafo sy ny pitsopitsony rehetra. Manahoana ianao? An? Manahoana tompoko ô? Kally aloha ny anarako e! Ary ny anao mba iza? Faly mahafantatra tompoko. Ny ahy i Andry. Vahiny ianao izany e? Eny tompoko. Vao izao mihitsy aho sambo nandeha tamin'ity lalana ity. Mpiasa vaovao amin'ilay orinasa be atsy aho mantsy. Humm! Marina izany. Mba iza ary ity tovovavy ity e? Oay! Ty lozako marina. Dia nolazaiko taminy hoe vahiny aho. Ny aza hitako nefa ka mpiara-miasa amin'ny mpanendaka ity. Variana be ne i Andry izany e! An! Azafady. Tsy maninona ka! Normal be koa izany satria tsika mbola tsy mifankazatra tsara. Ka zay indrindra. Fa ianao izany mipetraka ety akaikaiky ety e? Ie, ary akaiky ny fiangonana fjkm Mpamoizamaso ary izay no mipetraka. Hay ve e! Ahoana ity zazavavy ity? ty Rahandry a! Lafatry ny marina fa aty koa no tena fanaperana. Tena mba marina e! Oay! Eto no mivily ry Andry a! An! Sahady ve? Tsy hitanao angaha fa efa itsy ilay fiangonana? Eny tokoa. Kalo a! Ahoana izay? Mba, mba afaka mahazo ny laharam-pindainao ve aho? Ataonao inona ry Andry? Sa izay mihitsy ny fombanareo lehilahy? Vao mifankahita dia maka numéro? Dia mety mbola hisy toy ihany koa izany avy eo e! Oh, aoka kosa ry e! Azafady ary raha tsy mety ny nataoko teo e! Azafady ary fa mba saniko iny e! Kony an! Lefo tsikiny e! Levolony! Oka rangahy marina! Ty ny tena anjely fa tsy kala marina. I Andry ô! Toa variana be, mbola hody ne elah e! Hay tokoa, veloma ianao ry kalo a! Zay fa sao dia tsy hahazo bisous intsony tokoa aho. Bye bye! Fa aiza ho aiza eto ny tranonareo ry Mamy? Ataonao inona? Mba tiako ho hitako. Te ho any aho. Tsika, tsy afaka mitondra anao any aho. Fa aiza aloha tsika no hiresaka dia inona ilay resaka tianao ho resahana amiko izany e? Zany ianao raha nanaiky mihitsy raha tsy nihaona tsika. Ka zava-dehibe ho anao ange izany e! Mamy e! Aa! Loza fa ramatoa rondro renin'i Andry ity. Andriamanitro o! Fa izy ity ry Mamy? Aa! Hay ve e! Ino ny renin'i Andry ry Marina a? Manahoana nareo? Manahoana Toto? Manahoana ô! Wow! Izy no iza ry Mamy? Tsika! Aza manao izay mahamenatra eo ianao ry Toto fa tsy ilay noeritreretinao izany izy a! Hay moa! Namako izy. I Marina no anarany e! Zany a! Faly mahafantatra anao anaka. Misaotra o! Izy kosa no Toto Rondro aminy ry Marina a! Izany hoe azo lazaina fa solon-dreniko. Ah bon! Dia faly mahafantatra anao koa ary Toto a! Eny re anaka! Ndao mandroso any an-trano e! Mba ento any izy ry Mamy a! Ah! Tsy tsy mbola zao angamba ry Toto a! Mbola manaiky izay io? Eny indray ary ko! Sady ianao ity tsy tazatazana intsony tato ho ato an! Sa vao niasa ny namanao dia adinony any an-trano? Aiza akory hoe ry Toto a! Tsy izaho mihitsy fa hainao ihany ilay fiainana e! Izay aloha e! Mbola sahirana mafy mitady asa aho io. Mba saniko re izany fa marina ny anao anaka. Mivavaka ho anao aho mba hahita asa tsara ianao e! Sady lehilahy hendry be io tokony hahita asa tsara mihitsy ry Toto e! Zany hono ry Mamy a! Sariaka be ny namanao a! Andriamanitro a! Sao dia mba tsorina amin'i Toto ihany aza hoe io ilay naman'i Andry e? Aa! Ilaozako ngamba nareo rankizy ka! Sao dia tratra birao aho mantsy fa mbola ho any amin'ny commune any misy taratasy kely karakaraiko izay. Ah zany? Ie. Omen-dalana ary ianao ry Toto a! Zay koa mbola misy alehanay kely. Eh, velomy nareo ary e! Dia mandalova any an-trano e! Eny re ry Toto a! Velomy Toto! Veloma retsy a! Andao amin'izay tsika andeha ry Marina a! Fa toa misento elah? Ka manahy sao tantarain'i Toto amin'ny Andry any izao fiainantsika izao ko. Tsy tahaka izay koa rangahy tsy noteneniko ny anaranao ka. Mamy a! Fa dia inona loatra ary ny atahoranao an'iny Andry iny e? Efa impiry averiko amin'lah ary fa izaho hoa tsy tia an'iny. Hum. Avelao izany ho any fa aiza hoa tsika no hiresaka ka. Za koa mbola mamaika fa tsy afaka mijanona ela be aty. Andray. Hum. Aleo ary tsy mandeha lavitra fa ato amin'ity trano fisakafoanana ity e. An? Ka. Ka maninona e? Nga ianao matahotra miditra an'itony koa? Ka. Ka. Ka za nge ka tsy nitondra vola ry Marina e. Mahasosotra kely ahy mihitsy ialahy ity ka! Ndao re fa za no miantoka a! Mandrosoa! Eny indray ary ko! Aleo eto tsika no hipetraka. Mipetraha elah. Misaotra. Fa mialohan'ny hikaomandianao sakafo aloha dia lazao amiko ilay resaka tianao ho resahana amiko raha mety e. Hay ve e! Zao ry Mamy a! Tsy dia misy resaka inona loatra fa te hihaona aminao fotsiny aho. Aa! Lety e! Mba tsy dia olana aminao ihany ve ilay mody alina isan'andro ry Andry? Tsia ka, tsy maninona mihitsy ry Neny a! Hay! Za rahateo koa nge efa zatra sahady e! Hay kosako! Fa tsy atahorana amin'ny insécurité ohatra? Indrindra izany lalana pavé andehananao tongotra izany. Zany aza ry Neny tena be olona be foana a! Hay ve! Nefa lazainao hoe be fasana be ko! Ie! Ampasam-bahiny mihitsy moa ny anaran'ilay izy teo ko! Fokontany Ampamoizamaso. Zany! Hum! Alamino ny sainao ry Neny fa milamina be anie any e! Tena misaotra an'Andriamanitra aza aho fa nomeny an'io asa io. Tena mety amiko ilay izy ry Neny a! Ndrii! Tsara izany letsy a! Fa zao tokoa ary Andry a! Ahoana izay ry Neny? Ao aloha sady ampio ihany ny varinao fa mbola betsaka io e! Ito! Ny laoka koa mbola misy ao fa aza miafiafy mihitsy! Ie, aleo fa ampiko eo e! Fa ahoana amin'izay ilay resaka saika horesahan'i Neny teo? Ka zao a! Hitako teny an-tsena ry Mamy ankeo. An? Zany e? Ie. Dia ahoana? Maninona hono izy no tsy nandalo intsony? Sahirana mitady asa hono e! Ndry! Mampalahelo ahy izany ry Neny ka! Aleo tokoa fa antsoiko izy dia resahako fa misy projet anay izay. Humm! Sempotra ny asa koa dia tsy nahavita niantso azy mihitsy. Fa zany ange eo ihany e! Fa aty no tena nanaitra ahy. Inona ry Neny? Nisy zazavavy tsara tarehy sy sariaka be izay hoa niaraka taminy hitako. An! Aiza koa ry Neny a? Zany e! Iza moa ty anarany teo? Marina hono ny anarany. Dry! F'inona koa ty nahazo anao vetivety teo e? Ay! Tena nisy vary masaka tafiditra any anaty oroko any ry Neny a! Zany? Dia zay hoa! Tena tsara tarehy le tovovavy a! Tsy haiko aloha inona sipany na inona fa nolazainy tamiko hoe namany hono. Humm nefa aho ohatry ny tsy mino ko. Sss voky ary ny eny ka. Mazotoa nareo. Dry. I Andry ah! I Andry! Inona koa no nahazo an'iny tampoka teo? Andray letsy ry mamy. Na dia ireny aza ve ny soa nataoko tamin'lah dia mbola sahan'lah ihany koa ny namadika ahy? Mino 100% aho fa i Marina mihitsy izany. Ary matoa izy tsy miraharaha intsony amin'izao dia nirebireben'ilay ry tany. Eh, tsy manina letsy ry mamy ah. Ho eto an'lah any raha iny tsy aritr'ialahy. Iza izany? Oay. Tena letsy vanona iny ity. Andraso tonga dia raisina. Ahoana e? Miandry. Fa ahoana l'ty a? Hafahafa ange ialahy zany e! Hafahafa ahoana e? Iny anie ny lahy fa reraky ny asa io e! Dia maika hatory. Miandry a! Izay sy marina any ko. Dia rarahiko inona? Mitsodrano an'lisany aho letsy e! Zay fa veloma ialahy ka! Natolotry ny radio fivoarana ho anao teo. Ny Tilolo. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Kabanty Maeva, Eric Rovaniaina, niaraka tamin'i. Sarobidy Stella, Niaina Fitia ary Zo Andrià no namelona ny tantara. Nandray feo. Rajo. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Ny Tilolo.